Fiadanana, ny tantarantsika androany dia mitondra ny lohateny hoe ilay mpanao ankisitrika. Ilaza aminareo tantara iray izay nitranga teo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ao, indrindrindrindra ny filomanosana. Tamin'ireo tanora mpanao fanatanjahantena izay niofana tamin'ny akrobasia ankisitrika dia nisy anankiray nanonofy ny ho tonga tompon-daka olimpika. Efa nahazo medaly maro rahateo izy, saingy ilay tena medaly ambony indrindra sy miavaka indrindra no tiany iambozonana. Ny fiainany dia natokany tanteraka ho amin'ny fanatanjahantena, ho amin'ny fiofanana, ho amin'ny fahombiazany manokana, ho amin'ny fahazahoany ilay medaly. Misy fanantenana ny ho aviny ary noana fa azahoany ny medaly olimpika. Tonga matetika ao amin'ny filomanosana munisipaly izy, indrindra niaraka tamin'ny namany izay kristiana. Izy aloha dia tsy mpino mihitsy, kanefa satria tiany ity namana dia nanohana ny kabary izay nataony matetika mikasika an'Andriamanitra sy ny zanany Jesosy Kristy maty teo amin'ny hazofijaliana mba hamonjena ny olona izy. Na dia tsy niandany mihitsy tamin'izay zavatra reny azy izy dia voakasiky ny finoan'ilay namany. Sarotra taminy ny nahazo an-tsaina hoe ahoana no ahafahan'ity namany ity mametraka ny fiainany amin'ny mpamorona tsy hita maso. Nahitazy matetika manankina ny tenany amin'ny Andriamanitra alohan'ny angalan'ny fanapahan-kevitra sy mametraka azy ho antoky ny fiainany. Ity tanora mpanao ankisitrika dia nahatsiaro oatra ny mahomby noho ny hery ny finoan'ilay namany. Kanefa tsy misy na inona tsapany momba ny finoana. Ary izy tsy niankina fa tsy tamin'ny tenany ihany nitondran'ny fiainany. Indray andro izy nanana fahafahana niofana tamin'ny filomanosana olimpika tsy niankina munisipaly izay ny iray tamin'ireo namany no tompony sady mpanao ankisitrika ambony avo lenta tahaka azy. Mba nahafahany niofana milamina dia tonga tao amin'ny hariva ilay tovolahy rehefa lasa daholo ny olona. Tsara dia tsara ilay filomanosana ary nanana fanaovana ankisitrika maro izay nanana ahavo isan-karazany. Nanapa-kevitra ny hanandrana ilay fanaovana ankisitrika avo indrindra izy tao aoriana nanafana tena kely. Ny volana namirapiratra nanazava avy amin'ny fitaratra lehibe an'ilay trano. Izany dia takariva tena tsara. Na dia maty daholo aza ny tsiro, ny fahazavan'ny volana dia ampy nahafahany miofana manao ankisitrika. Nananika moramora ilay tovolahy, nanantona ny moron'ilay hazo fisaka, nanindrotra ny sandriny, vonona ny hanao ankisitrika. Fa raha andeha hitsambikina izy dia nahita teo anoloany teo ambany aloka izay manana ny endriky ny hazo fijaliana. Sanganehana dia nenjera ambany izy nefa tsy nahatanjon-javatra loatra. Nandroso indray izy, nanao ny toy ny nataony teo alohan'ny vonona hitsambikina hanao ankisitrika, kanefa hita indray ilay aloka manana endrika hazo fijaliana. Dia namperitreritra azy. Tonga tampoka ilay mpiandraikitra ny fikojakojana dia nampirehatra jiro. Nidina avy eo amin'ny fanaovana ankisitrika ilay tovolahy ary rehefa tonga teo amorony dobo dia marikoditra satria kay tsy nisy rano fa nofonana tanteraka ny rano tao amin'ilay filomanosana noho ny antony fikojakojana. Voakasika mafy tamin'ny zavatra izay nandosirana izy dia tonga saina tamin'ny zavatra voavy nitranga. Namonjy ny ainy ny aloky ny hazo fijaliana. Izay rehetra efa reny nalaoko ny vavan'ilay sakaizany, niverina tamin'ny avy hatrany ary lasa nazava taminy niaraka tamin'izay. Nahazo fanambarana ny amin'ny fidiran'Andriamanitra antsehatra izy. Nandoaly ka teo ny eo izy ary nangataka amin'Andriamanitra ny hiditra ao amin'ny fiainany. Nakasitraka tamin'ny fony manontolo izy dia nibebaka noho ny tsy fahampian'ny finoany teo aloha ary nanaiky an'i Jesosy Kristy ho tompony sy mpamonjiny. Nahatsapa fifaliana lalina nameno azy izy. Tsy nino ilay lehilahy mpiandraikitra ny fikojakojana raha nahita ilay tovolahy nanangana ny tanany ary nivavaka tamin'i Jesosy Kristy teo anatrehany. Nahatsikaritra ny fanatrehan'ilay lehilahy ilay mpanao ankisitrika dia nitsangana ary tondona ny Jehovah volombelona teo anilany ny amin'ny zavatra voavy nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainany. Isika koa
aoka hiresaka amin'ny manodidina antsika anio Andriamanitra tena tsara io ary aoka tsy angina isika. Aoka ho fantatrao fa nialoko ny azo fijaliana dia afaka manova ny fiainanao koa. Mazava ho azy fa tsy ao amin'ny azo fijaliana no tokony hametrahanao ny fahatokisanao fa ao amin'ilay olona izay maty teo amin'ny azo fijaliana mba hamela ny helokao ary mba hanome anao ny fiainana. Dia i Jesosy Kristy, ilay zanak'Andriamanitra izay ekentsika fa maty ho antsika, nisolo ny toerantsika mba hanome antsika ny tena fiainana ao aminy. Efa nekenao teo amin'ny fiainanao ve izy?